Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 2 septambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 3 septambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Samy mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka, indrindra ny alina. An'Onjabe na Air ny ranomasina. Haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony atsimo, hanonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona hadino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Hanonja ny alina ka hahatratra 1,5 metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra sy ny manakaiky any Analalava ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra.